Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy 19 febroary 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 20 febroary 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho any morontsiraka atsinanana, Cap Tendre hatrany Cap Est, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa ho lalovana orana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,6 hatramin'ny 3 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,7 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona vitsy, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Cap Sainte Marie sy Toliara. Andinim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 2,2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na andinim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onjy latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora izany indraindray. Ho tony na andinim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onjy latsaky ny 4,8 metatra. Analalava hatrany Cap Tendre, hanorana tandrifin-drahona malefaka. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na andinim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onjy latsaky ny 1 metatra.